Amin'ity tapany faharoany androany ity tsika dia ijery ireo zanam-pandanana fahafantatrao eto amin'ilay JT toy ny portrait zany eo ihany koa ny insolita sy ny maro hafa zay arahako amin'ny tsarafara ratsao. Miarabanao Andro Laray dia misaotra ny rojo ravaka niaraka tamintsika eto amin'ny tapany voalohany miarabantsika isy atokantrano koa tompoko ato anatin'ity le JT amin'ity alarobia fa 7 ny volana may 2020. Salama tompoko. Tanefa bevoka tsy mahidady eny ary datsika naraka ny mitenteny foana. Ireo vonsongadina matetika ny teny hoe resatsika eto amin'ny teniteny foana izany afaka mitondra resaka hafa koa ianareo a. Misy vaovao misongadina hafa koatra ny lelazanareo reny. Ohatra n'izany ohatra hoe na dia ohatr'izao aza ny fiainantsika menakavy eto amin'ity firenena ity dia mbola misy ihany ny fanantenana. Fanantenana dia ny fisiny ny fikambanana tahaka n'itony horesahako aminareo tony izay tsy kivy mifanolo-tanana mifanome hevitra amin'ny mpiarabelona aminy ary ny zavatra tena mahafinaritra amin'ilay izy dia izao hoe tsy olona efa zokiolona fa ny tanora mihitsiny no manao an'ilay izy. Toy izany ity fikambanana anankiray horesantsika ity ny anaran'ny zareo dia hoe 50 ariary. 50 ariary. Tonga dia hita be hoe tsy manam-bola zany le fikambanany takany hoe raimbilanja tamin'ny 30 taona lasa dia zareo zany 50 ariary amin'izao fa ny zava-dehibe ao anatiny kosa aloha ary zay ny tena nahatonga na ny safidy hoe tena tsy maintsy hoedika tamin'ilay JT zareo dia zany hoe izao fikambanana tanora zareo reo tena tanora manana ny asany izy manana ny fianarana izy manana ny programmany izy kanefa dia mahita fotoana hitambarana ao anatin'ilay fikambanana hoe 50 ariary ity manolo-tanana ho an'ny mpiarabelona aminy. Izy aloha tsy manome vola raha izay. Izy tsy manome sakafo. Raha ohatra zany ka olona fetsifetsy ka mitady sakafo na mitady vola tsy mahita ravina varatra amin'ny 50 ariary. Fa midina eny amintsika eny amin'ny fiarahamonina eny zareo reo dia manadiady dia mijery hoe ty olona ity sahirana. Ty olona sahirana ity sahirana noho ny tsy fahitany lalana sa sahirana noho ny akamoana. Satria tsika malala fa misy olona mihitsy tena notezaina mihitsy ary tsy nahazo fanabeazana dia lasa kamo dia tsy miditra amin'ireny ny 50 ariary. Fa zareo midina mankany amin'ilay fiarahamonina izy dia izy no misafidy tsy mijery manadiady hoe ty olona ity sahirana. Ty olona ity tsy ny vola ny mamahay azy amin'ny voalohany tsy sakafo fa te hiotra dia tonga ny 50 ariary mitondra 50 hevitra mitondra 50 tanana ohatra hoe fitaovana anao ameny dia anjarany ohatra hoe mila angady ianao tsy manana angady andrasa ary fa hitady olona zahay zay manana angady anankiroa ka ny anankiray ihany nampiasany fa ny anankiray mipetraka fotsiny dia indray karazana tetezana zany eo amin'ilay olona manan-katao nefa tsy manam-potoana anaovana asa soa ny 50 ariary. Ohatra anankiray efa nataony zareo zao tany ambanivohitra tonga ato amin'ilay tanàna anankiray izy dia tsy manana rano fisotro madio ilay olona tanàna anankiray. Trano anankivalo tsy misy loharano fa lavadrano no misy eo ary ilay lavadrano efa maty dia tsy mihinana rano fisotro madio zareo. Dia tonga ny 50 ariary manontany any zareo hoe raha tena problema nareo tia mila manao lavadrano vaovao zany nareo. Mety aminareo ve satria tatsanareo samy mamoaka vary ray gony avy fararano zao ny andro voaka ny vary valogony zany amin'ilay valotrano dia ny 50 ariary no mitady mpividy an'ireo tsaratsara kokoa lafony zareo amin'ny vidiny tsara le valo kitapo nahita olona indray izy anao an'ilay lavadrano vita nanana lavadrano le olona tsisy volany asa atao tsisy sakafo tao ahoana nefa ny atokisan'ilay olona tongavany hoe ty olona ity dia anampy anay tokoa fa tsy hametsy fitsy anay tsy misy volany fampititra ange amin'izany
tsisy ninona mihitsy ohatra hoe mivary raigony fa midiko de hoe atokisako hoe za tantsa dia mivary raigony ny tifika ambanany ity fa midiny mivary de mijanona eo an-tanàna fa entin zareo avy any ny olona mpividy vary enti le dimapolo ariary zany mpitady lalana de ohatra ohatran'izany ka mety ho avy ny tokantranonareo any ary ty loha no tsinjovana rasanana voalohany a ny dimapolo ariary a de tsy mijery tombotsoan'olona anankiray fa tsy maintsy fananana ikambanana zany a mahasony maro de io a sady tsisy vola io zany a miodinao fa tena miasa platsaka tsitrapo zany be ny volona ry zareo anatin'le izy de tsy misy firesaka vola ao tsisy resaka sakafo ao de tsy misy loko politika ihany koa zay de efa apetraka ry zareo ka raha ohatra ianareo ka mety hoe mba mila fanampiana torohevitra zany sy fanohanana amin'ny zavatra mety hoe mahasoanareo mahatafavoaka anareo a de atsoiny 034 03 603 21 engany mba tsy lefa malaza amin'ny loko politika hafa zay za matorany safidy mitondra nyty am'legiti a de resy lahatra fa tena le asa fifanomeza-tanana eo amin'ny samy malagasy a no nahatonga ana tonga ty ka de zay no izy hoe raha manana eritreritra koa ianao jeryn'ny tombotsoan'ny tenanao manokana de aza mana tena fa tsy namanao a ry zareo ao amin'ny dimapolo ariary isoranao raha zao nitondra an'izay vaovao mahaliana izay satria azoko ambary hoe samana inoko fihetsika toy izany akoatra ny fihetsika anam-piangonana angamba zay maromarina mahafinaritra zao ka tanora kely daholy de manana mpanohana ary le mpanohana zany a de tsy misy resaka mihitsy amin'ny resaka hoe toananay amin'ny volinareo natoanany tsy misy resaka an'izany fa ny hevitra no ampiadiana misy olona manko tapidalakale amin'ny hevitra ary misy olona tonga de misy olona zany atondrareo ange de manatena tataka hoe ipotsaka angamba ty amin'ny vola misy pourcentage arriveo ny andro tarakeo eny ary toy izantsika fandarana andao tsika anaraka ny portrait rehefa alarobito zao moa dia fanao ny sony andrindrina sy ny anjarakotondrainy mitondra vahiny ho atsika ao an'androany de hiavaka kely izany satria teratany malagasy mona ny frantsa zay mpiangaly ny opéra maneran'izao tontolo zao no ampahafantarina antsika ao anatin'ny portrait Catherine Manandaza ndao arahantsika. Manaona, je m'appelle Catherine Manandaz, je suis une chanteuse d'opéra. D'origine malgache et française. J'ai chanté dans pas mal de pays internationaux. Et j'aimerais bien rencontrer le public malgache qui s'intéresse à l'opéra. Izy no Catherine Manandaza, mpiangaly ny opéra na ihany koa hoe artiste lyrique. Araka ny efa natsidiny teo dia teratany malagasy sady mizaka ny zom-pirenena frantsay ihany koa. Teratany frantsay mantsy ny reniny ary ny rainy no malagasy. Teraka tany mandry tsara be fandriana avaratra izy, saingy tsy lehibe teto Madagasikara fa tany ampitan-dranomasina foana. Manaona, je m'appelle Catherine Manandaz, je suis une chanteuse d'opéra. Catherine Manandaza no anarako, mpihira opéra sady teratany malagasy eo nefa frantsay ihany koa. Monina eto Antananarivo ny fianakaviako fa izaho kosa mipetraka ny Frantsa. Saingy mandalo matetika eto Madagasikara kosa aho. La profession de chanteuse d'opéra. Artiste lyrique, on dit ça. Et donc voilà, je viens régulièrement à Madagascar. Efa roapolo taona izao na mpihira opéra ny Catherine. Raha ny fitantarany dia tsy naneritreritry ny ho lasa mpihira izany mihitsy izy teo amin'ny fiainany. En fait, au départ, j'étais pas du tout destinée à faire du chant.
J'ai travaillé les langues. Tsy dia natao ho loatra izany tontolon'ny zavakanto izany tany am-piandohana. Ny teny no nianarako ary tsy nihevitra ny ho lasa mpanakanto mihitsy aho. Fa nisy olona sendra nifanena tampoko indray andro izay ary izy no nilaza fa manga feo aho ary afaka miangaly tsara ny opéra. Nampianariny aho ary rehefa nanao famerenana sy nanazatra tena dia lasa tamana ka izao lasa mpihira opéra matianina izao. Au fur et à mesure, la voix s'est développée et donc je suis devenue professionnelle. Matiana tokoa satria efa marobe ireo firenena no teteziny Catherine Manandaza manerana izao tontolo izao tao anatin'izay fihirana ny opéra izay. J'ai chanté dans pas mal de pays internationaux. Je chante beaucoup dans les pays d'Orient, j'ai chanté en Algérie. Efa nihira tany Algérie aho, tany Damas, tany Chine, Tunisie, Italie ary Paris mazava ho azy. Azoko lazaina hoe efa mitety firenena maromaro ihany aho. Aussi en Italie, à Paris évidemment, dans des grandes salles. Donc voilà, je me produis un petit peu partout. Tao Lille, tanàna iray avaratry la Frantsa no niakatsehatra voalohany indrindra i Catherine. Somary tampoka taminy ihany moa izy io satria mbola tao anatin'ny famerenana sy fianarana tanteraka ny gadona opéra izy no nasain'ilay mpampianatra azy ny hiram-paibe maso. Tsy nitana ny andraikitra fototra kosa izy tamin'io fotoana io fa mbola ilay petit rôle na izany aza mipetraka ho fahatsiarovana lehibe izay andro iray izay ho iatrany Catherine. So hush, little baby, don't you cry. Voilà. Summertime ny Progy and Place moa ny lohateny ilay hira nataony Catherine norenisitsika teo. Fa mba manaona tokoa ary izany fitaizanao ny feonao izany satria tsy mora tokoa izany miangaly ny opéra izany. Tous les jours, j'ai une discipline d'exercice pour chauffer la voix. Oh, comme ça. Tsy maintsy mitaiza sy mikolokolo ny feoako foana aho isanandro mitovy amin'ny fitaizam-batana ihany mantsy ny fitaizana ny feo. Misy dingana maromaro arahana mihitsy ao aloha ny échauffement ary eo ny famerenana sy ny fanamafisana ireo hira izay atao. C'est ça, hein, on fait des petits exercices comme ça. Ensuite on prend les morceaux, on s'échauffe et ensuite on travaille véritablement le chant, quoi, la partition. Ho azy dia sady fialam-boly nefa asa fivelomana ihany koa ny fihirana opéra. Tsara ny manamarika fa mpihira toa azy ihany koa ny vadiny ary mbola tsy mananjanaka izy. Ny herinandro lasa teo no nandalo teto Madagasikara i Catherine Manandaza nitsidika ny fianakaviany. Ankoatra io anefa dia nanana tanjona manokana amin'izay fandalovana eto Gasikara izay ny tenany. Là, j'aimerais, par contre à Madagascar, je n'ai pas chanté encore. Efa maro ireo firenena noteteziko saingy tsy mbola nihitra teto Madagasikara mihitsy anefa aho. Mba isan'ny faniriako ary nofinofiko anefa niangaly izany opéra izany eto an-tanindrazako. Eo amin'ireo malagasy mpakafy ny opéra. Principalement en France, qui sont très très doués. Et donc je sais qu'il y a une classe qui... Maro raha teo ny tanora malagasy mpiangaly azy io izay mifanerasera tsy tapaka amiko any Frantsa any. Te aneo ireo sanganasako nandritra izay taona maro ny irako izay koa aho. Voilà, je voudrais présenter aussi mon travail, ce que j'ai appris tout au long de ma vie, quoi. Ity tazantsika amin'ny sary ity moa ny rainy ary ito mbola matanjaka tsara sy miriry miaraka amin'ny tokosa ny reniny mianata ihany izy ireo ary samy any ampitan-dranomasina avokoa no mipetraka. Na izany aza dia tadio fa teto Madagasikara naovany fanadidina iny fa tsy hoe nakany andafy akory so ny andrenina sy anjarakotonindray. Za koa tsy gaga ka tadidiko tsara mihitsy nisy tamin'ny fotoana mipetrahako tany an-tanin'olona zany dia nianatra kely piano satria mahay mitendry piano fa mba ahoana mba piano correct
dia rehefa tena nitendry a dia tsy nentina mpianatra natsony ilay mpampianatra fa za foana indray no jereny efa za zero variana be izy dia teny ambony roplanina koa za tadidiko tsara mihitsy dia nisy afrikanina anankiroa ny ray avy eo an-tampoka dia ozy izy la afrikanina anankiroa izy eo bandy gasy io tonga dia fantatry zalahy antanio bandy io fa tsy maintsy mahay mitendry gitara io na mahay mitendry clavier dia nanontany ary zavatra izy hoe iny mahay kely ihany hitany lazany ka za tsy gaga fa ny mponina mihitsy raha vao mipetraka amina nosy tany a Angleterre anisan'izany voalohany Beatles Madagasikara Bob Marley raha vao mipetraka amina nosy tany a dia tsy azo hoedivirana fa ao anaty rany a ny fahaizana mihira ny zavakanto sy ny mitendry dia rehefa eto Madagasikara indray tsika dia miaraka mahita izy ao a manandazakatriny avezy fa ny mandry tsara tsy mihety zany ety tsara tianjamange zany ry izy amono tsy mivoakalovy tsy mety ritra mihitsy ny avao zareo tsy mety eo dia jereo mivolony fa izy rehetrarehetra mihitsy ny tena enjana be ka dia zay talentamen'Andriamanitra tsika io resaka mihira io a surtout tsika avy ao avaratra ao samy avaritafarita amin'ny Majanga io a fa avy eo ilidio koa toatra ny avao tsy mety raha tsy diso va afsila rehetrarehetra tena tompony mipotra ho azy ohatra mijoboboka loharano ndraiky eny fa iny fanadinana mbara teo teto Madagasikara nandritra fa fivahinan'izy mianaka teto dia araka namban'izy ireo dia ho avy izy ireo anome fafapo zay mpankafia ny opéra anome seho atsika isan'izany zay olona fantatritsika mazava azy ry Arriva mpanao gasety amin'ny 10 minutes aloha sy ry Faly mpankafia zany mihitsy ivaditsika ao anatiny faranyererezy mila misokatra amin'ny zavakanto avy tsika eny ary ny solita indray zao na raha tsika zavatsy fa nomeme aloha mahita ny tien solité isan'ny fomba nentim-paharazana mampiavaka ny Japon no entina amintsika anatin'ny solita satria ny fananana zany dia fifananana mampitomany zazakely ka zay zaza mitomany voalohany no mivoaka mpandresy ndao ny jerena ny sary Nakizumo izay no iantsony ity fomba nentim-paharazana mampiavaka ny any Japon ity midika hoe mitomany ny naki ny sumo kosa dia manondro ilay ayady ahafantarana ny zareo japonais izay no mahatonga antsika mahatazana ireto mpanao sumo ireto mitazona ireo zazakely ary eo ambony ringy mihitsy no anaovana ny fifananana hafakely satria izay ampitomany ilay zaza mihitsy eto ny tanjona any amin'ireny tempoly ireny ny toerana anatanterahana ny fifananana izay atokana ho an'ireo zaza latsaky ny herintaona hafakely hatramin'ny fitsipidalao satria izay zaza mitomany voalohany no mivoaka mpandresy atao avokoa noho izany izay ampitomany ilay zaza ampitahorina izy anaovana tareratsy sy ny sisa izay mahatomany voalohany kosa mahazo vola 5,000 yen izany hoe manodidina ny 4,000 sy 4,000 any hoany efa nandritra ny 400 taona teo no nampiarana ity fomba mampanao ity teto Japon hafakely saingy manandanja amin'ny zareo japonais noho ny fiheverana fa tomady sy matanjaka tsara ny zaza rehefa mitomany tamin'ny roa taona lasa aho no nijery teto farany tamin'izany hoe rehefa lasa raim-pianakaviana aho dia iverina ijery sy hampandray anjara ny zanako hatreto aloha ny zanako tsy faharovo izany mihitsy ary irariko mba ho salama tsara foana izy mazava ho azy hoe tiako hatanjaka ny zanako dia izay ny antony andraisanay anjara mariana fa tamin'ity taon'ity nisy 90 teo ny zazakely nandray anjara tamin'ny Nakizumo teto Tokyo tena tsotra kely reny tonga dia fialana tamana fotsiny tsy ao anatin'le fananana zay tsy ao anatin'ny lalàna resaka chance le izy zany hoe zaza mora mitomany tya
tsy mora mitomana arakarak'izay nitezany ray aman-dreniny azy misy eto Madagasikara ny tokony mpandrisy amin'izany satria misy an'le zaza matahotra olona reny ka le ray aman-dreny mitsy mampitahotra anazy zany ngabesoanao a voakakiny ianao a nabibilavinao a aza atao amin'ny ankizy zany tompoka fahalasa kely sainy zanakao a manomboka amin'ny fotoana io ka mandra fiainany ray amanontolo mihitsy fa avelo le zaza ivelatra avelo i zaza so sasa de sasa tokoa izy eo amin'ny fiainana fa rehefa ohatra ka sasa le zaza de sasa ohatrany zao nitoko tenena aminareo anao kastina zao zay a ho atsika ny tamatavy io raha fa kapitso anao kastina zay mitady olona anankitelo ao tamatavy a tonga avy amin'ny lafamia amin'ny sivy maraina vehivavy be tsy misaraka anankiray a sipa io a eo amin'ny 5 taona eo de ray mpianakaviana anankiray ohatrany hoe ray amandre ray n'le sipa io zany eo amin'ny 5 taona ka 10 taona de avy eo a hitady tovolahy anankiray koa zany a iverina ohatrany karazana hoe sipa an'le kialakely eo amin'ny 3 taona de anao kastina zay de teneniko anareo rehefa manao kastina aza misitrisitsika aza manitry tena fa ny olona manitry tena sy misitrika de any anaty ombre de rehefa any anaty ombre ianao a de tsy tazana de azy agaga raha mitady rôle ombre voilà toatr'izay koa le zaza rehefa ohatra ka mbola kely le zanakao iny ka kapokapohanao sy ampitahorinao lava de kely sa iny de matahotra eo amin'ny fiainany ray manontolo de misitrika foana fa rehefa sasa voalohany le zazo mahita olona be dehibe tsika hoe filo taona nefa samy ohatra ary zay ny tedavina tongava maro zany tsika ny tomasina za maro be ka stina restreint izy io a olona anankitelo kely ny chance ahitanareo le tena tsarako zay vao io tia ny tena tsara koa no ry zay fotsiny be tsy misaraka ny ilaina tompoko so de misy sitamerina reto zany zay raha zao anao zay raha metratsikapiona azadino androany alina ny lafamaranana adinany amboarany UEFA ionany Olympique de Marseille sy ny Atlético de Madrid mazava azy Frantsa sy Espagne fa en Lyon nanaovany ty lafamaranana Atlético ny favori fa za mba tiaka OM kosa amty veloma dolo tompoko sera tompoko niaraka taminay Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanolotra anao teo ny Logité. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Afetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay? Yes, Ayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sarabe nanolotra anao teo ny Logité. Ara ohatrany ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manapaharoa ny produit spécial.